ny rahantsika nahitako zany teo aloha teo fa nanapa-kevitra zany fitondram-panjakana fa anao ny hetsika zatoandro vita le zatoandro voalohany zay nisy ny anjara ny département ministériel rehetrarehetra zao zany dia manombo koa ny zatoandro faharoa ka ny ato amin'ny secrétariat mpanjakana eo anivon'ny ministère filohampirenena amsana gendarmerie dia piste roa zany no tapaka tamin'ny conseil de gouvernement tamin'ny filakevitry ny gouvernement fa ho taterana eto anivon'ny gendarmerie dia ny piste voalohany dia ny sécurisation ny axe RN4 satria raha tsika malala fa ny axe RN4 dia malazalaza ihany aorina ny axe RN7 amin'ny resaka fanakanan-dalana zay mampikaikaika ny mpampiasa ny lalana dia ny piste faharoa dia ny restauration de la fluidité amin'ny entrée et sortie ny vilina Antananarivo zany hoe fanalefana raha zay ny azo ilazako azy ny resaka fitohanana dia ny miditra sy mivoaka ny lalam-pirenena voalohany ny lalam-pirenena faharoa ary ny lalam-pirenena fahaefatra zany hoe plus précisément zany dia Anosizato zay misy anampita tafika ihany koa orianao dia Ambohipao dia Isomanandrary io anankitelo io zany no hita ny ato fitondram-panjakana départementa misahana ny gendarmerie fa aksa telo tena mampikaikaika ny vahoaka mpampiasa ny lalana dia io moa zany marina fa ny gendarmerie no tompon'le piste fa tsy ny gendarmerie rery no isala io asa io ka zay ny antony hoe mandray anjara amin'io ny manam-pahefana ny autorité administrative zay tompona andraikitra voalohany eo amin'ny filaminana eto amin'ny tany sy ny fanjakana mandray anjara amin'io ny commune zay voakasika commune urbaine Antananarivo commune urbaine Anosizato sy ny sisa mandray anjara amin'io ny police pirenena dia mandray anjara amin'io ny police communale ao ihany koa ny avy ao amin'ny ministère ny asa vaventy ao ny avy ao amin'ny ministère ny fitaterana izay zany dia ao koa ny coopérative isan-karazany ao ihany koa aza ny fikambanany mpitarika sarika sy ny mpitarika posy izay no atao dia mba hisy ny fifanampiana na complémentarité eo amin'ny asa izay atao koa io etika io dia tomboka amin'ny zoma zao zay zany lancement officiel io ereria fanalefana ny embouteillage miditra sy mivoaka ny Antananarivo amin'io axe anankitelo io eo zany no isariana antsika rehetrarehetra hoe ity zavatra o atao tia dia sanatria koa hoe anaovana famaizana fa analefana embouteillage ary isotonana lesona rehefa vita ny zatoandro mba ahafahany fitondram-panjakana hoe inona no atao zany anatsarana io resaka fluidité ny circulation miditra sy mivoaka ny Antananarivo amin'ny axe telo io zay tsy maintsy epity ihany koa amin'ny axe sasany dia any an-tanantsika rehetrarehetra zany anaja sy apiatra zay toromarika avy amin'ny mpitandro filamina satria mpitandro filamina moa zany no eny amin'io manomboka amin'ny zoma dia hisy ny avy ato amin'ny gendarmerie zay eo amin'ny roapolo isaka ny action no atao misy ny ao amin'ny police nationale zay ataontsika hoe mitazona an'ireny carrefour ngeza miditra Antananarivo ny ao koa ny police municipale zay miara-miasa koa ny police nationale ao koa ny coopérative zay anentana ny mpiara-miasa aminy amin'ny fijanonana sy fiaingana reny fiara mpitatitr'olona ireny na niny amin'ny are zay andalovana zany na ny are zay hijanonana ao zao rehetrarehetra ao amin'ny na mpitarika sarety azy ny ministère ny travaux publics koa moa zany dia mahita ny lalana mahita izy zavatra tokony atao satria raha malala nefa ny tena mampitona ny fiarakodia dia ny faratsiny lalana raha tsy teny fotsiny hoe iny Anosizato iny dia andinika an'izay ny ao ministère ny travaux publics ny transport koa dia miara-miasa ampitatitra ko dia tanjona zany ny ampiena ny embouteillage izay dia tsy afaka ny teny misy hoe tsy hisy ny embouteillage fa ahena ny embouteillage arakaraka ny marodrefa zay ny efa rehetraretinay anaovana azy zany